Aleloia! Aleloia! Voninahitra ho an'i Jesosy izany ny ijoroako vavolombelona eto. Fa za taloha nahita sy fotoana zay jamba. Nisy zavatra fotsifotsy be nanarona teo amin'ny masoko teo. Noho ny fahasoavana sy ny famindram-pon'Andriamanitra dia nihaona tamin'ny mpanompon'Andriamanitra nahita an'ity fiangonana ity. Dia voninahitra atolotra feno ho an'i Jesosy an! Efa miha afaka ilay fotsifotsy be, efa miha mahatazana olona, efa miha mahavita raharaha ao an-trano, efa mampidi-trano, mahamasaka sakafo, mahasasa lamba, efa be da be zany ny raha vitako amin'izao. Voninahitra atolotra feno ho an'i Jesosy. Iobo ny anaran'izy io an. Dia za koa nisy tension be fa amin'izao efa tsisy tsony. Masoko efa miha mahita be. Voninahitra ho an'i Jesosy. Aleloia.